John Newman ny anarany ny zazalahy iny a ny hira tena nampalaza azy dia hoe Love Me Again fa amin'izao fotoana izao moa izy izany a dia namoaka ny hira izay sombiny tao anatin'ny album hoe tribute iny a ny lohatenin'ny hira izay teo iny dia hoe Losing Sleep raha ohatra ka hoe tena mahafinaritra anareo a dia afaka jerenareo ihany koa amin'ny fandefasan-kira eto amin'ny Dreamin ny zazalahy iny dia teratany britanika ary tena nalaza izy satria nandritra n'ity taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ity a dia révélation izy a ao anatin'ireo mpanakanto dia amin'izao fotoana izao moa izany somary efa namoaka hira anankiray izy hoe Chitina izay tsy dia nalaza kokoa dia izay no mahatonga azy namoaka n'iny hoe Losing Sleep iny a mba hahafahana mbola maharesy kokoa an'ireo hira hafa raha any France Love Me Again izay hira navoakany a dia naresy ny hirandry Avicii naresy ny hirany Stromae izany hoe tsara ihany izany a ny fandraisan'ny olona ny John Newman rehefa avy eo isika anaraka covera averintsika any aminareo any amin'ny morning day any aloha ny fitenenana dia rehefa avy eo indray a mihaona.